Azo antoka ho an'ny hoditra ny zaza. Manify tsara sady tsara kalitao no tena mora. Couche bébé O, mety be ho an'ny zanako. Couche bébé O, ilay couche azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza manolotra ho anao. Christas François. Tantara mitohy nosoratan'i Razafindravelo Mathieu Henintsoa na i Mathieu Raza LDS. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Oloravaka, Sarah Randriambolaniarivo. Mandray feo, Heroda Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa, Tapa-pirohana. Andro faharoa. Krista. An? Efa kobonao ve ny vaovao tany amin'ny nenitoa? Vaovao? Vaovao inona? Fa tsy nijery télé tany aho zay elaela. Misy mpivady mipetraka koa kay hono ao. Efa tonga ny mpanofa trano vaovao. Ah, ary le sipa manja kely iny izany no ao ah. Milay kosa ka. Fa inona aloha ty mahalasam-borona anao e? Asa? Za kely aza anaovanao ny fitenin'alikanao ry Christ a! Ianao ary za mba nahazo vady alika toetrako. Hay! Fa misy zavatra anontaniako anao marina. Inona izany? Inona hoa no tena itiavanao ahy ity e? Ny tarehinao, ny bikanao, ny. Izany fotsiny ve izany no mba mahasarika anao amiko? Dia rehefa antitra ve izany dia tsy tianao intsony satria hikentrona ny tarehako dia hirodana ny bikako? Aza mba mila vaniny rangahy ianao a! Za angamba mandainga izany e! Indraindray ihany vao milaza ny marina. Ny marina inona? Hay misy zavatra afeninao amiko mihitsy. Ka ny marina rehetra ange tsy mba filaza ry Rova e! Dia efa miomàna ianao fa za koa tsy hanaiky hovokisanao lainga lava ato. Chérie ô! Angata-bola indray! Aiza kosa e! Saika mba haniraka kely fotsiny. Za aloha mba hividano protège slip vetivety. Tsy mandeha lavitra ianao fa ao ivelany ao amin'ilay épicerie ao fotsiny. Atao firy? Ray paquet ihany ka. Hum, ino ny vola? Ray maray e! Adanadana koa ny varavarana a! Ok. Ah, zay dia tonga. Tsy nila nankao amin'ilay épicerie akory aho fa nisy solde be teo ivelany teo amin'ilay fripy teo. Tsara kosa izany. Ary aiza ilay izy? Reto e. Fa inona rangaha ity ireto zavatra be dia be ireto a? Izay nasainao novidiako ihany no novidiako ka. Protège slip no nafarako fa tsy silipo. Tssss. Lasa ianao miverina dia soloa ireto. Ao amin'ilay épicerie ao ianao mandeha fa tsy ao amin'ilay mpivarotra fripy. Ah. Na aleo angamba serviette hygiénique no entinao any ka. Hygiénique? Ie, dia ataovy an'ilay volomparasy. Lasa indray ary aloha izany aho. Hmm. Mino kosa fa tsy hanondrana intsony iny e. Ty aky piso an. Fa inona indray re ty e? Hygiénique? Serviette hygiénique anie hoa fa tsy papier hygiénique e! Rehefa hygiénique akia dia mitovy daholo ah. Dia raha mitovy dia inona izany maha volomparasy an'io? Fa tsy hitanao angaha io soratra volomparasy io? Ty tena vendrana mihitsiny. Vendrana plus vendrana égal. Lasa tena mivoaka any. Hein? Mba fantatrao moa Rafra? Inona indray ry ianao e? Mitondra rano ange aho amin'izao e! Fa mitondra rano ahoana e? Eh, tsy misy bidon na seau akory eny an-tananao ko. Mhm. Bevoka ny dikan'izany ry Nandra. Ah, bevoka ahoana fa tsy azoko. Rehefa tsy azo dia asio rano ny volombavanao io dia ndana enjeho. Fa maninona anao foana aloha volombavako e? Raha amidy io izao a, dia mahavita an'ilay perruque amin'ny mètre ireny mihitsy. Ah, io mampiavaka an-dRafra. Ah, ka rehefa tsy hainao ilay bevoka a, dia bikina ary tony a. Maninona tsara hoe ry mendrika? Eny hoa. Ah, zay izany ny antony hanangonana couche bebio isaky ny mihetsika tato ho ato zay ah. Tena zany mihitsy ka. Mora vidy ny couche bebeo nefa mahafeno tsara ny filan'ny reny sy ny zazakely isan'andro. Hmm. Mahazo aina tsara ny zazakely. Za reniny kosa matoky satria voaaro tsara ny zanako. Fa taiza daholo izany no nahalalanao an'izany nefa enao aza ange ka zao vao bikina e! He! Fa sao dia mba efa fanaonao kosa ary zao bikina izao fa za no tsy mahalala? Efa nianatra nitaiza re aho fa aza manahy ianao ah! Efa tsara fiomanana aho mba tsy ho tapohan'ny mitaiza ohatran'ny vehivavy rehetra. Izany hoe mitondra rano indray ah! Izao mihitsy aho vao nitondra rano hatramin'izay. Dia rano iray zinga zany sa roa zinga io entinao io? Dia iza koa zany ny loharano nanovozanao an'io rano io? Sa paompin'iza sa lava-dranon'iza? Loharano sa paompy sa lava-drano ahoana Rafra? Dia iza ny rainy izany e? Shh! Ah, mety ho izaho ihany angamba e. Vita ihany iny ny fitateran'entana. Reraka aho izany. Tena milay rangahy le madama kely teo a! Sady izy forme be fa tsy mahay kely tahaka an'ity kala rovy ity. Saingy ny indro kely aminy fotsiny dia le vavahadin'ny gara. Krista! Ô ry Krista! An! Miteny angaha ianao? Fa ianao ve marenina sa ahoana e? Inona izao no mahalasa saina anao eo? Mandinika hoa za eto hoe deux plus deux mba firy e? Za ry Krista aza anaovanao saka be loha eo an! Inona ary ty? Fantatro anefa ny sipanao mahalasa vinany anao eo e! Zay indray! Hum, mandana aloha ianao mividy laoka fa efa amin'ny 11 sy sasany atoandro izao. Dia inona ilay atao laoka? Aza atao bala fotsiny fa mandreraka be ilay mirefodrefotra ato an-trano ato. Io kosa ange ry piso mba solona tsy poapoaka amin'izao akatoky ny fetim-pirenena izao e. Eh, sady ny volantsika koa nge tsy mahazo double fotsy e. Dia izay entinao any izany e. Fa asio lasary fotsiny miaraka aminy. Voaray. Lasa ary aloha ny tenanay a. La couche azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza. Manify tsara sady tsara kalitao tena mora. Couche bébé O mety be ho an'ny zanako. Couche bébé O. Ilay couche azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza nanolotra ho anao teo. Christas François. Tantara mitohy nosoratan'i Razafindravelo Mathieu Henintsoa na i Mathieu Raza LDS. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Oloravaka, Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Heroda Razafindrasaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.